Miarahaba ny vahoaka Malagasy ary indrindra miarahaba ny vahoakan'i Mahajanga. Tsy vaky volo ny tenako. Izao angamba ny fotoana heverina ahafahana mitondra teny fankasitrahana, teny fisaorana taorian'ny résultat ofisiely izay navoakan'ny hcc teo. Isaorako manokana ny vahoakan'i Mahajanga izay tapa-kevitra niova, vonona ihany koa hisedra fiainana vaovao. Tsindriako etoana fa ny fandresena izay nahazo teo dia fandresena izay ho an'ny vahoakan'i Mahajanga. Ny tenako dia nitarika ihany fa ny vahoakan'i Mahajanga no tompon-tsafidy tamin'ireny fifidianana ireny. Betsaka ny zavatra natrehintsika. Sarotra ny lalana nolalovantsika nefa na izany na tsy izany tsy nikely soroka ianareo fa naneho ny safidinareo ary iarahantsika nahita ny vokany. Nivoaka nandresy isika ary niara nifaly ihany koa na dia teo ny tebiteby maro isan-karazany. Fa izao no izy vahoakan'i Mahajanga. Fandresena ho anareo, asa ho antsika jiaby. Andao tsika hifanome tanana, andao tsika hifanampy. Na ny nandresy na ny resy, atambatra ny hery ahafahantsika manova ny tantaran'ny tanànantsika, ahafahantsika manatsara ny tanànantsika izay hitantsika fa tena resy amin'izao fotoana iainantsika izao. Avelao ny lonilony, avadio ny pejy fa ndao hitambatra hampandroso ny tanànantsika. Nefa kosa na dia miantso ny fihavanana izahay na miantso ny fitambarana, aza adino fa hentitra tsika ho an'izay olona zatra mihoa-pefy. Avelao ny raorao, avelao ny fampitahorana fa izany tsy afahantsika mampandroso ny tanànantsika. Nahafaly ny rehetra ny voka-pifidianana na dia tsy azontsika ny zavatra neritreretintsika fa ny zava-dehibe andao tsika hiara-hiatrika ny fampandrosoana izay noheverintsika fa io ihany no afahantsika miadana amin'ny tanànantsika io ary ho ataontsika ohatra ho an'ny tanàna rehetra eto Madagasikara hoe ny fahatarana mety avadika fandrosoana. Zay no fanevantsika, izay ihany koa no hirahirantsika, nofinofintsika, tanànantsika mandroso dia miaraka amin'ny mpitondra vonona izay hitondra an'izay fampandrosoana izay. Mankasitraka antsika rehetra rehetra nandray anjara. Isaorantsika ilay Nahary. Isaorantsika ny nandray anjara rehetra rehetra. Na ireo ray aman-dreny, na ireo fikambanana, ny mpanohana rehetra rehetra tsy ankanavaka izay nanao ainy tsy ho zavatra nitondra fanohanana tamin'ny fandresena izay nobataintsika rehetra rehetra ka ho ela velona ny vahoakan'i Mahajanga, ho ela velona Madagasikara.